noho izany zany dia mivadiny namana akaiky indrindra ary tsy tokony hita eo amin'ny fiainam-bivady a zany atao hoe resaka hoe fisarahana zany fa manomboka amin'ny teny ianao hoe alao misaraka dia efa mioraka ny devoly na dia tsy voalaza hoe hita amin'ny maso ary zany fa azo an-tsaina satria andriamanitra dia marina zao nyvoalazany hoe halako ny fisaoram-bady na fisaram-panambadiana malaki toko faharoa andiny fahenina ambin'ny folo milazan'izay halan'andriamanitra tena halany zavatra halan'andriamanitra zany a tena hoe alohan'ny vavany zany amin'ny apokalipsy misy an'izay hoe rehefa tsy mafana tsy mangatsika anao dia aloha zany hoe tena maharikoriko anazy mihitsy zany fisaraham-panambadiana zany noho izany dia na ny teny azy any tsy tokony ho atao halako halako ny fisaoram-bady ho jehova ary amin'ny lioka toko fahenina ambin'ny folo a difahavalo ambin'ny folo dia zao nyvoasoratra hoe izay rehetra misaobady na misarabady ka mampakatra ny hafa dia mijangajanga ary izay mampakatra ny vehivavy voasaotra dia mijangajanga koa izany hoe izay nge fandrika anatin'la fisarahany ny devoly dia zao vao misaraka eo a dia apresieny amin'izay hanambady hafa iresaka amin'izay moa rehefa aveo a sylvianne fa tianambara dia zao hoe ny fisarahana dia tokony tsy ho hita eo ambavan'ny mpivady mihitsy zany ninoninona olana natao a hiaraka ikaroka izany ny mpivady a ary a vavolombelona andriamanitra afaka manolo-tsaina misy foana ny vahaolana tsy maintsy mamela heloka foana tsika tsy raha ray avy a tsy anjaranao manafahy mivadinao samy mijinja zay afafiny io samy mijinja zay afafiny io andriamanitra tsy azo vazovaziana fa zay fafiny olona dia hojinjainy galatianina toko fahaenina samy mijinja io fa neninao a tazomy ny voadinao inatrehan'andriamanitra vavaho amin'ny vadinao a ary mamela azy zay ny amin'ny hoe resaka fisaraham-panambadiana dia mitohy amin'izay resaka izay moa zany la teny soratra masina ny vakiny vonjy teo teny jesosy mihitsy iny a tenin'andriamanitra dia le hoe zay mampakatra vehivavy hafa ny lehilahy mampakatra vehivavy hafa zany rehefa misaraka amin'ny vadiny raha any matio toko fasivy ambin'ny folo andinin'ny fasivy dia misy any resaka kely jesosy le hoe afa-tsy noho ny fijangajangana dia iny foana no ararotin'ny olona hoe ka izy ve ny jangajangy fa jesosy ny teny hoe rehefa tena mandinika n'iny soratra masintsika dia tena miteny jesosy hoe fa tsy toy izany tany aloha ary jesosy a tsy miteny miteny izy hoe mosesy raha ohatra zany hoe fehezina la tantara dia mosesy no tereny zanak'israely anome an'la taritasy fijangajangana dia nanome mosesy dinoho ny amafy ny fonareo izy izy jesosy fa tsy toy izany tany am-piandohana dia averin' jesosy any am-piandohany amin'la voalohany la izy hoe zay eo amin'la lioka sy eo amin'ny marika toko fahafolo andiny faraky ambin'ny folo koa misy an'izay teny izay hoe zay rehetra misaraka amin'ny vadiny ka mampakatra vehivavy hafa dia na la lehilahy mampakatra vady a hafa mijangajanga na la vehivavy ampakarin'olo kafa dia mijangajanga koa amin'izao andro farany izao tena efa be diaibe mihitsy ny fampianarana tena raha resaka hoe fanambadiana fotsiny a dia be diaibe mihitsiny a ny fampianarana mivoian'io resaka hoe afaka manambady rehefa sarabady fa raha ny baiboly tompoko ny jerevantsika dia ny fahafatesan'ny anankiray ihany no mahafaka ny anankiray anambady ao amin'ny romanina toko fahafito andinin'ny faharoa sy fahatelo no misy an'izay teny izay tsara koa raha afaka mandray noty dia raha izy soane reny ny fahafatesana rery ihany zany a no ahafahana raha to ka hoe tena tsy maintsy anambady zany raha ohatra hoe tena za mety olatafalatsaka anaty fijangajangana raha ohatra ka tsy anambady a fa aleoko manambady satria maty ny vadiko zay ihany raha ny baiboly tompoko ny jerentsika dia izay ihany fa ny fisaraham-panambadiana tsy misy mihitsy a ao anatin'ny baiboly fa azahoan-dalana anao reo mariage fa tonga dia fijangajangana no iantsony soratra masina an'izay amaraparantsika raha ny resaka fanambadiana dia tena misy loha hevitra be dehibe azo resahana ao izahay a tsy hiapanga n'iza n'iza tsy izay no antony eto fa ny soratra masina dia meny tsindrimanin'andriamanitra mba ho fampianarana ho fandresen-dahatra ho fanitsiana izay diso a ary ho fitariana ho fitaizana ny fahamarinana izahay izany eto a tsy miapanga ary tsy manana fahefana hipanga n'izany iza fa natao kosa hizara hizara izay mahasoa raha ohatra ka mety misy zavatra nakasika anao tanatin'izay hitanao hoe misy zavatra tsy mety a
mbola fotoana zao tokony ibebahanao. Aoka ianao tena ho latsaka anatin'ny enina mihitsy hoe tena mety hoe tsy nalala koa ianao a, fa mahalala ianao zao ho an'izay manambady aoka tsy tady zay sarahana. Noho izany a, ary raha misy koa ohatra hoe efa nanao fitsangatsangana taloha amin'ny fanambadiana, tadidio tsara na dia mivady ary rehefa avy eo fa nanao firaisana ranofo taloha amin'ny fanambadiana, tokony hifonana zany. Ary amin'ny nomere toko faharoa amin'ny telopolo andiny fahatelo amby roapolo dia misy an'izao hoe raha nanota tamin'i Jehovah nareo izy a, dia aoka ho fantatrareo fa anody anareo ny fahotanareo, zany hoe anaraka anao eny foana iny tahaka ny tsipika alefanao any ambony any ndray andro any iny totinao. Ka dia mandre izao a, tsy hoe mampitahotra anao, faniriana dia ho any an-danitra daholo tsika, fa rehefa misy tsapanao hoe tena misy tsy nety koa mbola tsy mifonana ka patsaivo fanahymasina anao a, zava-dehibe ny mifona, zava-dehibe a ny mibebaka. Ny atao hoe mibebaka dia tena misy nenina be ao anatinao. Fanahymasina zany mampatsiaro anao a hoe tena miaiky ianao, hoe tena aiky za tena ao anatin'ny fahotana. Tahaka ny hoe jamba ny masonao a, dia aiky ianao milona anatin'ny rano maloto be averinao fa anaty pisinina tsara be, dia rehefa mihitra amin'ny masonao dia tonga ianao hoe aiky za tiky raha ohatra ka zao zany tonga amin'ny fotoana hoe afatesana ranofo tonga dia any amin'ny afo be a, dia miatso ianao fona tompo fona fa tena te hiverinao ny vonjeo a vonjeo, dia esoan'Andriamanitra avy ao amin'ny fanjakan'ny maizina ianao a, ao amin'ny fanjakan'ny zanamalalany, ao amin'ny kôlôsianina toko voalohany andiny fahatelo ambin'ny folo misy an'izay, esorona ny fanjakan'ny maizina, ao amin'ny fanjakan'ny zanamalalany. Ary rehefa tonga ao ianao a, tsy hoe akory mbola andevindevo ny fahotana kely isan-karazany indray, fa ny tena olana nge, ny tena olana nge, dia fahotana, fahotana tena olana goavana be, izay no mahatonga an'Andriamanitra napidina ny zanany tetỳ ambonin'ny tany a ho fahateo amin'ny fijaliana. Tena olana ngeda be ny fahotana, fa saingy ny olona moa amaivamaivahan'ny olona izany. Ka raha hibebaka ianao a, dia tonga ny fotoana. Izahay tsy izahay mihitsy no hitsara, tsy izahay no hiampanga. Ny adidinay dia ny miteny a arak'izay nampianarina anay a sy nomenanay, dia mahasoa anay ilay izy a ary mahasoa anao ihany koa. Izahay no tiana any an-tanana anao a. Ny angamba ny teny hozaraina amintsika rehetra dia le ao amin'ny Matio toko fahaenina andiny fahatelo amby telopolo, fankatsao aloha ny fanjakany sy ny fahamarinana dia hanampy anareo izany rehetra izany. Fankatoavana ny tenin'Andriamanitra izay le mikatsaka ny fanjakan'Andriamanitra sy ny fahamarinan'Andriamanitra, mikatsaka ianao dia rehefa hitanao ilay fahamarinana dia akatoavinao iainanao, dia manaraka ny fitahiana efa nytenen'ny Vonjy teo ihany izay zavatra izay. Tena marina be mihitsy izany amin'ny fiainana ara-panahy. Andriamanitra tsy mitady zavatra amintsika afa-tsy ny fankatoavana azy. Ohatra izy hoe raha ray a aza aiza izay ajako, ary raha tompo a aza izay aiza izay tahotra izay mihitsy. Dia ho an'ny tompo mivoninahitra amin'izany rehetra izany a, amin'ny manaraka indray raha sitrapon'Andriamanitra, dia tahian'Andriamanitra indrindra nareo.